Faly mandroso ao an-tokantrano indray izay avy aty amin'ny Météo, tompoko lahy sy tompoko vavy. Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa ho antsika tsirairay any an-tokantrano any. Asainay am-panajana ianao hanaraka anay hatramin'ny farany. Raha ny mamaritra ny mety ho toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso aloha dia Alizay no mandrafitra ny toetry ny andro eto Madagasikara. Araka izany dia efa samy mahatsapa angamba isika tsirairay fa dia efa somary midina aloha ny maripana ambony indrindra, indrindra indrindra ho antsika any amin'iny ilany atsinanan'i Madagasikara iny. Fa ny any amin'ny tendrony atsimon'i Madagasikara sy aty amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara kosa dia somary mafimafy ny fitsoky ny rivotra. Ka dia ampitandremina aloha izany isika mpanjono an-dranomasina na dia tsy misy aza ny filazana loza dia ampitandremina isika mpampiasa ny ranomasina manomboka eto Taolagnaro ka hatraty Toliara mba hitandrina rehefa miandriaka. Izay ihany koa no nanolorana antsika ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Hanorana malefaka hatrany ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo fa ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany kosa toy ny amin'iny ilany atsinanan'i Vakinakaratra sy ny ilany atsinanan'i Amoron'i iny dia andrahona ny andro ary mety arahana herika. Ny eto amin'ny faritra Analamanga moa dia saika andrahona ny andro. Ny faritra sisa rehetra kosa sy ny ilany andrefan'i Madagasikara iray manontolo iny dia vinavinaina hifandimby-drahona sy masoandro na andrahona vitsy ny andro. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany aloha ny orana malefaka any amin'iny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny fa ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany dia saika andrahona ny andro. Any amin'iny manodidina ny Sambirano iny, manodidina an'Analalava, Nosy Be, Ambanja iny dia hisitraka ilay orana rakotroka. Torak'izay ihany koa ho antsika aty amin'ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoan-tany toy ny amin'ny faritr'i Bongolava iny izany dia hahazo an'izay orana rakotroka izay. Ny faritra sisa rehetra moa dia vinavinaina hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana vao vinavina aloha ho amin'ny rahampitso maraina dia 11 degré celsius ny maripana any Vakinankaratra any. Fa ho an'i Antananarivo sy Fianarantsoa kosa dia manodidina eo amin'ny 15 degré celsius eo. Ny amorontsiraka sy revom-paritany moa dia saika eo amin'ny 15 ka hatramin'ny 24 degré celsius eo ny maripana. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hanevokevoka hatrany aloha ny andro raha any amin'ny manodidina an'i Mahajanga sy ny manodidina an'iny Betsiboka iny satria mananika ny 34 degré mihitsy ny maripana. Fa eto amin'ny faritry ny afovoan-tany kosa dia saika eo amin'ny 24 degré celsius eo ny maripana. Morontsiraka sy ny revom-paritany rehetra moa dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 33 degré celsius eo. Tsy adinay ianao raha toa hivoaka ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara fa raha hanao faran'ny herinandro any ianao na handeha hitsangantsangana any ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro. Ho an'i La Réunion sy Comores dia hibaliaka be hainga be masoandro fa ao Maurice kosa no hahazo orana malefaka. Seychelles moa dia hahazo orana tandrifin-drahona. Ho an'i Paris sy Johannesburg kosa ho an'ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara dia Hanorana malefaka ny andro, fa ho an'ny Milan sy Nairobi no hanorana tandrifin-drahona. Bangkok moa dia hahazo orana raha kotroka hatrany. Izay ihany koa no azo natolotra androany tompoko lahy sy tompoko vavy fa dia isaoranay ianao nanaraka anay hatramin'ny farany. Izay avy aty amin'ny Météo Madagasikara kosa dia mirary faran'ny herinandro sambatra ho anao. Veloma tompoko.